Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny sabotsy, folo aogositra 2024 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alahady, 11 aogositra 2024 amin'ny enina ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana amin'ny haavon'ny alon-drano. Na izany aza dia entanina hatrany isika mpampiasa ranomasina mba ho mailo hatrany. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjom-bohibahomby hatrany amin'ny tanjon'i Angotsy, Anorana Mahalana, ho avy atsimo somary atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora ny any avaratr'i Vohemar. An'Onjabe na Ahery ny ranomasina, haavon'ny onjo 2 hatramin'ny 2 faingo 6 metatra. Tanjon'Angotsy hatrany Mahanoro, Anorana malefaka, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adinam-panonja na an'onjabe ny ranomasina, avo ny onja, iray hatramin'ny iray faingo dimy metatra. Mahanoratra amin'ny taolan'ny aro, andrahoana mitsitokotoko, ho avy avaratra na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora ny any atsimo ny Vangaindrano. An'onjabe ny ranomasina, avo ny onja, anodidina ny iray faingo dimy metatra, hahatratra roa metatra ny any amin'ny tapany atsimo. Taolan'Iaro hatrany amin'ny tanjon'i Vohimena, hibaliaka ny masoandro. Hiovaova ny fitsokan'ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na Aery ny ranomasina. Hahavon'ny onjo, roa hatramin'ny roa faingo dimy metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'i Vohimena hatrany amin'ny tanjon'i Ankaboa, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. An'Onjabe ny ranomasina. Hahavon'ny onja, iray faingo dimy hatramin'ny roa metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjon'ny Vilanandro, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilaometatra isan'ora rehefa manalavitra ny morontsiraka. Adin'ny na an'Onjabe ny ranomasina. Hahavon'ny onja, aotra faingo fito hatramin'ny iray faingo dimy metatra. Tanjon'ny Vilanandro hatrany Analalava, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina, ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana ny takariva, ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho tonina adin'ny ranomasina. Avo ny onja, aotra faingo telo hatramin'ny aotra faingo fito metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjom-bobaomby, hibaliaka ny masoandro. Hiovaova ny fisiokan'ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho tony adin'ny mpanonja ranomasina. Avo ny onja, aotra faingo roa hatramin'ny iray faingo iray metatra.